Yeah. Oh. Yeah. Lefitsy anao, tenao ny kanto tsara indrindra. Efa niala nenina fa leo ianao nitsinja. Tendany ianao raha hiala fa ianao efa tsy ilaina. Tsy sipa ohatrinao ny ataoko andeha hampiasa saina. Haiko ndry le mihevitra ilozan-dry afery. Za ange ekipa raha kapaina tsy tafery. De zao ataovy an-tsaina, désolé raha nisaraka. Tandremo sao manangatra mahita anay mampiaraka. Tianao tamin'ireny nefa kosa le fitiavana ankehitriny tsy tontosa. Raha mbola niraikitra angamba loza, satria ianao ry kala tsy naposy niova. Tianao tamin'ireny nefa kosa le fitiavana ankehitriny tsy tontosa. Raha mbola niraikitra angamba loza, satria ianao ry kala tsy naposy niova. Ale tonga de tsoriko fa tsy anao rery. Bobaka ny sipa ka eto sisy rary. Miala ianao, folo no miditra. Ianao ko sisy malala fa sipa maditra. Ka isaorako ny aho fa afa-doza. Za ve mo nalala hoe ianao ty foza? Nefa zava-bita tsy hanenenana, fa afo nandorony ka tsy verenana. Tianao tamin'ireny nefa kosa le fitiavana ankehitriny tsy tontosa. Raha mbola niraikitra angamba loza, satria ianao ry kala tsy naposy niova. Tianao tamin'ireny nefa kosa le fitiavana ankehitriny tsy tontosa. Raha mbola niraikitra angamba loza, satria ianao ry kala tsy naposy niova. Aza mieritreritra ny momba anah intsony, raha tsy te harary fo ny tantara valony. Fa raha ianao ry kala efa nofafaiko, nalako tato an-tsaiko satria tsy ilaiko. Yeah, le mbô nanana ny aty no sady efa tofoka, ka tsisy azo atao fa leo rano tsofoka. Tsisy miverin-dalana fa ny aho tohizako, de fanadinonanao toy izany koa. Tianao tamin'ireny nefa kosa le fitiavana ankehitriny tsy tontosa. Raha mbola niraikitra angamba loza, satria ianao ry kala tsy naposy niova. Tianao tamin'ireny nefa kosa le fitiavana ankehitriny tsy tontosa. Raha mbola niraikitra angamba loza, satria ianao ry kala tsy naposy niova. Ny aty tsy antso tody ary koa tsy taitra, sipako ohatranao bobaka ny raitra. Za nge tsy haninona fa ianao no hanenina, ka rehefa voatony avy any zay vao hoe hiverina. Efa azonao ny seza fenao ny tsy nahay mipetraka. Efa niezaky ny nanarina ankehitriny aky voaketsaka. Ataovy ohatrany tsisy ilay fiarahana taloha. Za efa tsy any intsony, efa niova ny amin'ny fo. Yeah. Yeah, ho anao zay, ho anao mihitsy. Ny aty sy ny tany e, ka ndao fa lalana.